ny azy zany ny afatry fotsiny avoaka malagasy a de hoe ilaina no mitolona fa na zany aza manitsaka jaune rouge, aza manitsaka faritra mena fa ny voaka malagasy mafana fo am'le fahafatrana sy ny fahasahiranana misy eo aminy de arosin'ny mpanao politika le gasy makany am'le faritra mena anitsaka zavatra sy tokony itsahana de manitsaka ny tsy fanitsaka avy eo a de lasa manao ny tsy fanao a de lasa mahita ny tsy fahita. Manaraka an'izay koa de hoe rehefa tonga ny fifidianana de aza mifidy tsangan'olona ianao ry gasy voaka malagasy zany fa raha misy mizara vola ho anao satria ao ny be vola tsy volanao ihany ry gasy a no nangalariny le mpanao politika de iny vola iny nizarainy aminao taoko volanao ihany iny alaivo le vola rehefa tonga ny fifidianana alaivo de hoany satria volanao iny fa rehefa ndatsabaty kosa ianao anatin'ny orona de zay olona hitanao fa manana vahaolana tena izy ary olom-baovao no fidio ary olona fantatrao fa hatondra ny firenena fa aza mifidy tsangan'olona hoe ihany na namako be na ihany na ohatr'izao be na ihany na ohatran'izao aza mifidy tsangan'olona fa tena le vahaolana na le paikady a na mba jerevo ihany koa ty olona ty a de olona efa teo na ty olona ty a olona ohatr'izao ty olona ty fa raha mizara vola izy na mizara t-shirt de alaivo ny t-shirt satria ny andro mangatsika zao ny andro ririnina raha mizara vary sy niny alaivo satria vary volanao ihany ry malagasy no nalainy a vidianan'iny vary ho zarainy aminao iny dia ny anao ihany no najany anao de alaivo reny a fa rehefa tonga ny fifidianana de fa tary le olona izay tena fantatrao fa hatondra ny firenena fa mila pouvoir ny tondrana ty firenena ty mila tic-tac do ty firenena ty fa tsy vitan'ny politika politicienne ambony latabatra ity fa mila pouvoir nanarena na zao firenena zao tic-tac do de milamina